Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre manolotra anao ny vavao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand destin. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Batelma vous présente Ny vavao. Noho izany mpitondrana hely tato ato fa isy ny fionana ao amin'ny hôtel Carlton Anosy amin'ity herinandro ity andinihana ny antsinana tsy ny lalam-pandrenana. Afangaro amin'ny fanoloran'ny komité interministériel ve io andinihana ny antsinany lalam-pandrenana io. Mizarazara ny hevitry ny talentsy-ekolo tsy miankina mikasika ny fidiran'ny mpianatra. Ao ireo manaiky ny fandaminana napetraky ny fitondram-panjakana, ao ireo mandahy ary ampiditra ny mpianatra amin'ity herinandro ity. Isan'izany ny sekoly katolika sy ireo sekoly tsy miankina hafa. Sehatry ny toe-karena, tsy vahaolana ny fanafarana vary mandavataona ataon'ny fitondrana. Ny tsy fisian'ny finiavana politika no antony tsy mampandroso eto amintsika, indrindra ny vary raha ny nambaran'ny mpahay toe-karena. Tsy natao ho an'ny mpanao gazety rehetra ny fahazom-baovao eny anivon'ny androm-panjakana sy ny ministera ankehitriny. Isan'ny voailika matetika ny Kolo TV FM. Tokony malalaka ny fampitam-baovao sy ny fahazahoana izany ho kosa ny mpandalina iray. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao teny izany mpitondrana hely tato ato fa isy ny fionana ao amin'ny hôtel Carlton Anosy amin'ity herinandro ity andinihana ny antsinana tsy ny lalam-pandrenana afangaro amin'ny fanoloran'ny komité interministériel ve io andinihana ny antsinana lalam-pandrenana io manadiny Andro Rarso. No mafitsindolo arakoto voarivo malina ndritra famindram-pahefana teo amin'ny ministra anivon'ny fiadidinan'ny republika misana fambolena siopina fa tena ilaina ny resana susiketra avy amin'ny filoham-pirenena ny amin'ny tokony antsinany andiny sasatsatsana amin'ny lalam-pandrenana io. No mafitsiny tamin'io ihany koa fa isy io fihaonan'io amin'ity herinandro ity. Mikasika ny lalam-pandrenana manahoana ny hevitrareo tena hoe mbola ilaina ve ny fisin'izay to? Tena mifanoja amin'ny hevitra izany. Zay neny sokafa filoham-pirenena, filoham-pirenena tsy nilaza hoe andao tsika anao référendum. Fa nametraka izy amin'ny mampagara ny unité nationale sy ny ty république ity nilaza hoe ohatrany misy zavatra tokony dinihitsika. Tsika mpanao politika, tsika rehetrarehetra. Jereo fa ohatra misy zavatra satria izao vao nanaovantsika zay tsika vao ampiasa lalam-pandrenana io amin'ny fifidianana. Zay ny resahana an'ilay article 47 ka misy moa resaka hafa ihany koa. Anazy zany fa zay ny hoe nanokatra ary rariny loatra raha filoham-pirenena mametraka an'izany. Karaha ny HVM ny antaninao ny HVM ny avant-centre. Androany, naparitaka ny avy eo amin'ny primature ny fanasana ho fanolorana amin'ny vokatry ny asan'ilay komité interministériel ny rija teny ho fanatsarana ny lalàna amin'ny fifidianana avy amin'ny rososikevitra avy amin'ny commission consultative. Nampametra-panontaniana maro io fanasana io. Lanonana izay ho tanterahana ny alakamisy faha 20 oktobra ho avy izao amin'ny 9 maraina etsy amin'ny hôtel Carlton. Io lanonana io ve no ararotin'ny mpitondra anaovana ilay dinika efa nahelin'ny tompon'andraikitra ambony eo amin'ny SVM fa fiaonana andinihana ny tokony antsinana lalam-pandrenana na tsy araka ny fanarihan'ny filoham-pirenena. Fitapitaka sy katsikajy politika toy izany hatrany ve no tetika anamafisy-ny mpitondra ankehitriny ny sezany mba hanemorana hatrany ny fifidianana.
Manatanteraka fivaniniana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny princesse d'Angleterre Anne Elisabeth. Io tolakandro io no tena niaraka tamin'ireo délégation maro no namangy tetsy amin'ny ecclésiasy épiscopale malagasy diocèse Antananarivo, cathédrale Santa Laurent Ambohimamour. Nisy arak'izany ny fotoam-pivavahana ny tanterahana teny an-toerana niarahana tamin'ireo androm-panjakana maro eto amin'ny tany sy ny firenena. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mitebiteby ny mponina eny Besarety amin'izao fotoana izao antony nahitana olona iray nitondra ny valanaretina pesta teny an-toerana omaly. Tara ny fahatongavan'ny mpitsabo ka nitsoaka ilay lehilahy hoy ireo mponina any an-toerana fadidiny io no nasaina. Eto amin'ity bassin ity zany teo le tovolahy no teo le tovolahy zany nandora be teo. Nahitana trangana pesta omaly teny amin'ny fokotanin'ny Besarety. Lehilahy iray avy any Ambohitrandriamanitra tonga teto Antananarivo no tojony tsy fahasalamana. Taorian'ny fizahana natao azy, vao marina fa voan'ny pesta, nefa nitsoaka nody tany amin'ny havany teto Besarety raha ny fitantaran'ny mponina. Tena Ambohimanitra izy zany dia nijeren'ny dokotera teny dia tena pozitifa marina ry izy. Dia rehefa pozitifa zany izy dia mendry zareo taratasy teny andana mamonjy ny hôpitaly Bevelantanana nareo. Dia ireo olona nefa tsy namonjy an'ilay hôpitaly Bevelantanana fa mbola naketo fianakavianany teto Besarety izay toerana hitantsika teo. Dia rehefa teo zany zareo niandry fianakaviana satria mbola tsy tao ilay fianakaviana dia nanao krizy ilay zazalahy dia nandora be. Dia teo zany izay mpiara-monina no naka précaution tokony hiantsoana dokotera dia niantso an'ilay 910 moa zahay. Dia rehefa tonga ny dokotera naharitra teo amin'ny adiny iray sasany teo angamba vao tonga ny dokotera. Dia narehefa tany dia hita tokoa fa tena pozitiva dia nihoatan-jareo any aloha zany ilay olona. Vokatry ny fahatarany fandraisana andraikitra sy ny fahatongavan'ny mpitsabo teny an-toerana, manahy ny amin'ny efa nipaharian'ny aretina ny mponina eny an-toerana. Ireto farany izay nandray avy hatrany ny andraikitra tandrify azy manoloana ny fitavozavozanany avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Teo izy zany no voa dia miraviza lasa nakaty. Lasa izy mivoaka aty zany tafiny lana. Niandry an'ilay ambulance atao zany izy tao amin'ny arabe teo izy zany no niandry an'ilay ambulance. Dia tonga teo ihany moa ny ambulance dia nampidirina tao anaty ambulance izy. Ny fipetrany raisina aloha zany zao tamin'ny maraina ny arivan'iny aloha zany tsisy fipetrany raisina fa androany maraina izay vao ato aminay moa zany misy dokotera dia isaorana dokotera moa dia niantso ny fokotany ihany koa zay zany miara-niasa taminay. Dia nanao ilay famondrahana ASTAS zany zay tamin'ny tanàna rehetrarehetra teo sy ny tanàna manodidina. Ankoatra izay, miaina anaty loto hatrany ny mponina ao amin'ny fokotanin'ny Besarety. Antony mahatonga ny mponina eny an-toerana ametraka fanontaniana, vonona hiady amin'ny valanaretina pesta ve ny mpitondra. Andraisana andraikitra ny fanjakana koa zany eo amin'ny lafin'ny canal, tena tsisy canal ty aminay zao lasa 40 cm ohatran'ity sisa différence any. Nefa nieritrereto tokony ho lalina be 2 mètres any io. Dia tsisy mihitsy zany ny évacuation d'eau eto Besarety dia izao. Hatraty ny rano rehefa miakatra, iny alavako iny ny rano rehefa miakatra. Zany hoe ilay ranorana avy any ambony zany miampy ny rano avy ery amin'ny dalina dia hatraty ny alany avo zavatra io. Dia tena fijaliana be mihitsy ny anay mba manao antsoavy zany zay ho an'izay mandre rehetrarehetra, izay manatsofina tompoko sy izay mahita anay aty ambany aty asa raha mbola mba misy mpijery izay mba jereo fa tena fijaliana ny ainan'ny mponiny Besarety. Raha nambaran'ireo mponina tetỳ an-toerana hatrany, tsy nisy ny fanadiovana ireo lakan-drano, antony mahatonga ny olana toy izao. Ny eny amin'ny fokotanin'ny Besarety izay dibo-drano hatrany isaky ny fotoam-pahavaratra. Ny fijerena ifotony ny lakan-drano rehetra sy ny fanorenana foto-drafitrasa maharitra mifanaraka amin'izany no takian'ireo mponina raha misy marina ny finiavan'ny mpitondra hiady amin'ny valanaretina toa ny pesta. Gaboraraka ny fivezivezena eny amin'ny toeram-piantsonana fahasankarana na eo aza ny fitarihan'ny valanaretina pesta amin'izao fotoana izao. Tsy ny mpandeha rehetra no zahana fahasalamana, fihetsika izay mampametra mpanontaniana ny mpanara-baovao. Io no nasaina hatrany. Vitsy ireo mpandeha fiara eto amin'ny fahasankarana hiazo ny faritra atsimo no mahita sy mahafantatra ity tranolay ity. Tranolay izay natao hitiliana ny valanaretina pesta. Ankoatra ny tsy fahafantaran'ny olona ny fisian'ity toerana ity, manatsafidy ihany koa ny olona na hanao fitiliana na tsy. Efa ao anatin'ny fiara ireo mpandeha vao misy ny fitsapana maripana azy ireo hoy ny fanazavan'ny lehibena kooperativa. Mampilaza aminay fotsiny raha misy olona marary zany ina dia alefa makeny.
fa tsy voatery hoe mandeha makeny ohatra hoe mijery température zareo dia ohatra hoe mafana le olona hoe 39 40 asena makeny aloha mijery ahoana ny tena fandehany ny fahitako an'ilay contrôle aloha alohany andehanana le tôbila le contrôle no atao miditra ao anaty tôbila manao pelle zay dia miditra ao anaty tôbila le voyageur dia ao daholo izy no tsapana ny température raha jery zao zany tamin'ny resaka metrany fa tonga le courant rouge tia dia tara zany izy aloha hatreto dia misy moa zany hoe fanentanana fanaovana fanadivana sy ny anona rehetrarehetra manodidina dia nany anay ohatra ny tara teto amin'ny gare routière eto amin'ny fahasankarana miteraka fatiantoka ho an'ireo mpandraraha eto amin'ny fahasankarana ihany koa ny fisian'ity valana retina pesta ity ho iatrany ny fanazavana client satria matahotra makaty Antananarivo ny avy any zany tena matahotra makaty Antananarivo satria matahotra le pesta fa ny avy aty no efa mahita moa hoe tsisy le izy hoe sa ahoana le izy tsy fantatra fa ny avy aty indray misy foana fa mivitsy kely mihitsy ny mandeha zao varotra ihany ny mandeha zao mpivarotra fa raha olona tsotra tsy dia misy oka satria hoe le valana retina zany tsy fantatra hoe aveza na aveza aloha teto fa dia miahany tena ny olona satria nisy moa ohatra ny lasatra ohatra ny efa manera Madagasikara amin'ny ankapobeny raha mandefa fiara telo zao zay na roa dia lasa ray zany zao mila tsofelo zany amin'ny 4 ora ariva no niala teto amin'ny toeram-piantsonan'ny fiara eto amin'ny fahasankarana ny mpiasan'ny fahasalamana ora izay mahabetsaka ny fivezivezena eto amin'ity toerana ity antony maro ny fiara tonga sy ny fiara mivoaka raha ny fanadihadiana natao hatrany 15 andro izay no nisian'ity tranolay ity izay natao hitiliana ny valana retina pesta vitsy ireo olona ny tonga nanao fitiliana etsy ankilan'izay omaly vao nanomboka ny fitsapana ny marim-panan'ireo mpandeha raha ny volana aogositra no efa fantatra fa tsy voafeny aretina manan-tsafidy ihany koa anefa ireo mpandeha amin'izay fitsapana marim-pana izay fa nisy contrôle teo tsy misy contrôle tsy misy ho any Manakara tsy nisy mbola tsisy aloha satria mbola tsy tena iainga maty any Ambositra tsisy fa ndaty izy ndray tsy nisy noho nandrary teo fa za tsy nanao manino tsy nanao za salama fe raha tsy ivana eto amin'ny toeram-piantsonan'ny fiara eto amin'ny fahasankarana no miainga ny taxi brosy rehetra mitondra ny mpandeha miazo ny faritra atsimo fa ihany koa ny miankandrefana miazo ny lalam-pirenena voalohany ka boraraka nefa ny fifamoivoizana ny fiantsonan'ny fiara eto amin'ny fahasankarana izay vavahady ifamezivezen'ny olona maro isan'andro mora araka izany fifindran'ny valana retina ary vetivety ihany koa ny fahatongavany any amin'ny faritany hafa feny tsy matotra ny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana hoy ny mpanara-baovao tsy fahamatorana izay mahatonga ny olona maro mametraka ny ayany amin'ny hoe misy marina ve ny pesta tontolon'ny fampianarana novy ny tetiandrom-pampianarana ho an'ireo zapy sy Cisco voakasiky ny fahatapahan'ny fianarana vokatry ny valana retina pesta miaina araka izany ny fotoana fialan-tsasatra tsy misy fiovana kosa ny datin'ireo fanadina-mpanjakana mioramanitra tapakana andritriny herinandro vitsivitsy ny fianarana ho an'ireo zapy Cisco maromaro teto Madagasikara vokatry ny fianakeny valana retina pesta nisy kosa nefa ireo DREN, Cisco ary zapy izay tsy voakasika io fahatapahan'ny fianarana io ho an'ireo faritra voaterina napaka fianarana miaina amin'ny fotoam-pialan-tsasatra mba ahafahana manenjika ny fandaharam-pianarana tsy miova kosa ny tetiandrom-pianarana ho an'ireo tsy nanapaka ny fianarana anomboka amin'ny 9 Novambra ka hatramin'ny 12 Desambra ny fizaram-potoana voalohany ary ny 13 ny volana Desambra ka hatramin'ny 3 Janoary ny fialan-tsasatry ny Noely ny 4 Janoary ka hatramin'ny 20 Febroary ny fizaram-potoana faharoa ka ny 9 Martsa ka hatramin'ny 2 Avrila ny fialan-tsasatry ny Paka 3 Avrila ka hatramin'ny 12 Jona ny fizaram-potoana fahatelo ka ny 15 sy 14 ny volana Jona ihany ny fialan-tsasatra ho an'ny fetim-pirenena ny 17 Jona ka hatramin'ny 3 Aogositra ny fizaram-potoana faha-efatra farany tsy misy fiovana kosa ny fanadinam-panjakana ary tsy tokony hisy fiantraikany amin'ny fandaharam-pianarana io fanontsinina io programa zany dia tsisy fiantraikany amin'izay fa mitovy ihany programa mpampianarana fa manao ratirapazy zay rehetra taraiky noho ny fiatoana ary ny fanadinana koa dia mbola voatazona foana raika amin'ny 10 Jolay ny CPE dia ny 20 ka hatramin'ny 3 Aogositra ny BPC
tsy miova zany iny a fa ny vacances ihany no misy miahena ho an'izay tsy nianatra mafana manao rattrapage manatratra ny programme ho an'le manao rattrapage zany dia misy proposition na calendrier scolaire modifié any ka ireo vacances ireo ihany no anasorana mba hanaovana rattrapage fa n'izay efa nianatra foana zany tsy miova. Miaritra avy hatrany io fanitsiana io na ho an'ny sekolim-panjakana na ho an'ireo sekoly tsy miankina. Hatreto aloha raha ny fanadihadiana natao efa misy ireo sekoly tsy miankina nanokatra ny varavarany na ireo tao anatin'ny faritra voakasiky ny fialan-tsasatry ny peste aza. Miankina amin'ireo tompona andraikitra ny vondreny sekoly ireny araka izany ny fandrindrana sy ny fandaminana ny fanenjehana ny fandaharam-pianarana. Tsy natao ho an'ny mpanao gazety rehetra ny fahazahoam-baovao eny anivon'ny androm-panjakana sy ny ministera ankehitriny isan'ireo voailika matetika ny Koly TV. Tokony malalaka ny fampitam-baovao sy ny fahazahoana izany hoy kosa ny mpandalina iray Mikaela Romanla. Vaovao mafana amin'izao ny aretina pesta, tokony ampahafantarina ny rehetra ny vaovao momba izany. Ny OMS dia efa nilaza fa tokony hamafisina ny fampahafantarina ny rehetra momba ny fianaky ny valina aretina pesta. Tokony ho amoraina ny fanomezam-baovao, tsy tokony hisy ny fanavahana mpanao gazety, tokony halalana ihany koa ny fampitana izany vaovao izany, hoy ny mpandalina iray. Ka io vaovao io zany dia tena zava-dehibe io zany ary ny afahan'ny mponina zany mamantatra ary mamaritra fa hoe mitombony zany ary tena misy tokoa dia avy amin'izay le hoe fivoizany rehetrarehetra azy zay irariana zany mba tsy hisy sivana efa tsy tokony hisy an'izay tsony zany eto amintsika eto mba hahatonga ny olona indrindra fa ny olom-pirenena hazo an'ny vaovao feno zany satria indraindray mantsy ohatra hoe misy tranga miseho zany dia mety mana zany reo tompony vaovao na hitrangany vaovao hoe sao dia mitondra fanakorontanana zany sao dia lasa mitondra inona ihany koa aiay ho am-ponina. Malalaka araka izany rehetra, fantatra ny marina rehetra ary ny tsirairay no mahay mandray ny vaovao tokony ilaina na tsia raha ny fanazavana trany. Kare mba tsy atahotra sika zany anely vaovao indrindra moa aty amin'ny resaka hoe raharaham-pirenena ity ny ao amin'ny fitondrana ny any amin'ny departemanta samy hafa zany mba anely an'le vaovao mba mametraka fitokisana amin'izy ireo kosa hoe ny vaovao marina ny zava-misy no ampitaina zany tsy dia ilaina firy akory anely izy fakafakana fa ny olona tsirairay avy mahay mandinika amin'le izy. Araka izany tsy tokony hisy ny fanavahana amin'ny fanomezam-baovao ny mpanao gazety, takiana amin'ny fitondrana tsara tantana ny mangarahara izay ahafahan'ny olom-pirenena mahafantatra ny zava-misy marina ka andraisana anjara mavitrika sy adidy amin'ny fampandrosoana ny fiarahamonina misy azy sy ny firenena. Mizarazara ny hevitry ny talentsy-sekoly tsy miankina mahakasika ny fidiran'ny mpianatra ao ireo manaiky ny fandaminana napetraka ny fitondram-panjakana ao ireo mandaha ary ampiditra ny mpianatra amin'ny ity herinandro ity isan'izany ny sekoly katolika sy ireo sekoly tsy miankina hafa. Miantarandriana efa. Alevako izy raha ohatra ka hoe fatra tsara fa hoe afaka mianatra amin'ilay faritra. Afaka. Alevako izy. Alefanao hianatra aloha novambra? Alevako izy. Rehefa vonona tsara ny amin'ny fianarana hoe afaka mandray izy. Aleo izy hianatra. Satria taraiky be kosa angelaka izy amin'ilay fianarana taraiky be tena taraiky be izy satria tokony septambra ny tena mianatra mpianatra nefa zao lasa efa ho novambra ity ny andro mbola tsy mianatra ihany efa volana novambra taloha reny efa ho hiditra ao ny examen premier trimestre. Ny anay velana Antananarivo ny anay dia ny anay efa mianatra. Mianatra? Nanomboka firy? Nanomboka tamin'ny herinandro. Dia tsisy olana? Tsisy olana efa nandray fepetra ilay fianarana zany. Toy izay ny hevitr'ireo iray aman-dren'ny mpianatra nanontaniana mikasika ny fampidirana an-tsekoly amin'ity taom-pianarana ity. Ho anio anivon'ny didaikana ny direction diocésaine de l'enseignement catholique nijanona ho amin'ny rapitso fa 5 ny volana oktobra ny fidiran'ny mpianatra ao amin'ny manerana ny nosy. Efa zay no nambara efa nambara zay tsy rehefa teneninay hoe amin'izao miditra dia zay tsy miverimberina amin'ny teny izay efa nilazaina izany fa teny ambara ho an'ny vahoaka io tsy mivadibadika izany. Hatramin'izao aloha zay dia nametraka ary tsy hoe hatramin'izao fotsiny fa tsy mieritreritra mihitsy hoe tsy miditra ny mpianatra rapitso.
any amin'ny sekoly any hoe tsisy mampirisika mihitsy hoe tsaboina any amin'ny sekoly ny mpianatra raha marary tsy misy an'izany mihitsy fa ny toromarika dia hoe raha misy marary na misy mampiaya dia entina any amin'ny CSB. Mizarazara kosa ny hevitra ho an'ny sekoly tsy miankina anatin'ny fikambanany Dinelm. Taoriany fivoriana ny tanterahany ireto farany androany tetsy Mahamasina. Namoaka fehi-kevitra ny andaniny fa manaiky ny ampiditra mpianatra amin'ny fahaenan'ny volana Novambra ho avy izao, araka ny daty navoaka ny fitondram-panjakana. Raha miseho ny tranga dia namakafaka sy nandinika an'izany ny sekoly tsy miankina amin'ny alalan'ny Dinelma dia manaiky ny fandaminana ny menina ny idirana amin'ny fahaenina amin'ny volana Novambra, kanefa kosa raha sanatry mbola misy zavatra hafa indray hoe entin'ny fanjakana dia verina fa tompona raikitra kosa ny fanjakana raha efa nanemitra ary nametraka an'izao daty izao verina efa matra zay dia hiditra amin'ny fahaeniny volana Novambra tompoko lasy tompoko vavy. Raha manay manokana zay efa nandray fepetrana kasika an'izay zay efa nampivoray aman-dre mihitsy zany zay tamin'izay hoe mba mandefa écolage mois d'octobre dia ratarapiana any amin'ny fin d'année scolaire zay nanay nanovanay azy. Fa zay zany manentsika nao anatin'izay kosa nefa zay manao ny ataonay hoe manao rattrapage de cours satria lava ihany le ray volana sy tapan'izay efa nisy ihany zay. Mitsipaka izany kosa ny ankilany ary ampiditra ny mpianatra amin'ny herinandro ity. Tsy hoe manohatra ny Dinelma izay amin'ilay hoe hiditra amin'ilay 6 fa eo amin'ilay lafin'ny resaka fitakiana saram-pianarana amin'ny ray aman-dreny mpianatra io tena problème satria maro ny ray aman-dreny mpianatra tsy manaiky raha ohatra hoe amin'ilay 6 no vao andeha classe saram-pianarana double zareo. Izay zany nanapa-kevitra izahay reto hoe aleo amin'ny alakamisy na rapitso indrindrandrindra dia hiditra hianatra izahay satria taraiky be loatra ny fandaharam-pianarana amin'ny programme raha ohatra hoe hiandry any amin'ilay 6 zany vao hiditra izahay. Eo amin'ilay hoe fipetraranay arahanay zany mesira arahanay zany dia eo amin'ilay hoe izahay fadiovana ao amin'ny école anisanay moa amin'ny sekoly isanay fa nandraraka DDT zay fanafody iarovana amin'izay PDP zavatra narahanay zany manarakarak'izay eo amin'ilay resaka hoe hitanay fa hoe tena tsy salama ilay zaza hiditra amin'ny école dia averinay aloha izy fa hitanay zay tena mianatra hoe salama tsara dia izy no ampidirinay. Mandidina ny arivo ny mpikambana anatin'ny délégation nationale des écoles libres de Madagascar na ny Dinelm. Raha ny hita eny anivon'ny toeram-pianarana maro no tsy manaja ilay rometatra voalazan'ny mpitsabo tokony atao hisorohana ny fisian'ny mpidrory. Ny tsy fandraisana andraikitra matotra nataon'ny mpitondra toy ny ministeran'ny fahasalamana, ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny ady atao amin'ny valanaretina pesta kosa ankehitriny no mahatonga ireo sekoly tsy miankina sy ray aman-dren'ny mpianatra voatery mandray an-tanana ny fanadiovana, ny fandrarahana fanafody sy ireo fepetra maro iarovana ny mpianatra tsy ho tratry ny valanaretina pesta. Izany koa ve ilay hoe ho foana ho azy io valanaretina io, hoy ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fahasalamana. Ankilany araka ny tatra navoaka ny BNGRC farany ny faha 7 ny volana Oktobra, tafiakatra 13 amin'izao ny matin'ny pesta teny anivon'ny toeram-pitsaboana nahazoana tatitra, raika 20 no maty teny amin'ny fiarahamonina izany hoe tafiakatra 420 no vao marina ho matin'ny pesta nanomboka ny voalohan'ny volana Aogositra ka hatramin'izao. Miisa 490 ankilany no mbola anaovana fanadihadiana amin'ny antony nahafaty azy ireo. Alohan'ny anarahantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokam-barotra. Dinidinika ambany tafitrano ho toy ny dinidinika ambany tafitrano izay nataon'ny ramatoa ben'ny tanàna n'Antananarivo niarahana tamin'ny mpanao fitaterana taksi dia asaina indray ny rehetra ho tonga hamonjy ny fiaonam-be izay atao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely amin'ny alakamisy 26 oktobra ho avy izao manomboka miroratry diso. Aleo rangatsika mpanao fitaterana taksi rehetrarehetra mba ho tonga daholo mba ahitana zay tena marina amin'ity dinidinika iarahana amin'ny ramatoa ben'ny tanàna n'Antananarivo ity. Miantso indray neny. Sous le haut patronage du président de la République de Madagascar et Radzounarmapian, le ministère des Affaires étrangères vous invite au Forum de la Diaspora Malagasy du 26 au 28 octobre 2017 qui se déroulera au village voire Andutapenaka Antananarive. Au programme, panel de discussion, rencontres B2B, exposition en entrée libre. Visitez notre site www.malagasy-diasporaforum.mg.
zanak Madagascar miara-mandrafitra ny ho avy amboniny. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Une dose de soleil et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous allons récolter votre confiance en allant chercher le meilleur des tomates, là où elles se trouvent, chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur du ketchup, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika miova ny toedrarà ao amin'ny commune ambanivohitra Ambohibary Moramanga izay voalaza fa misy tany amina hektara maro lasan'ny vazaha ka tsy manaiky ny mponina nilaza ny tompony tany fa ana malagasy ny tany fa tsy omena vazaha araka ny feo mandeha Gaëtan Andriatsilava. Efa nampitaina teto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV FM ary efa niseho tamin'ny Ainao Manjery isan-karazany ihany koa fa misy tany mirefy 300 hektara no lasa ny teratany vahiny amin'ny commune Ambohibary, district ny Moramanga. Ny 70 hektara amin'ireo no efa vita borne. Voalaza tamin'izany ihany koa fa nahitana trangana kolikoly ny fahazonany tany, hoy ny ben'ny tanàna, ary mitaky fandraisana andraikitra aingana ireo voakasika. Taty aoriana, niakatra teto Antananarivo renivohitra ny tompon'ny tany nitondra fanazavana, any malagasy ny tany ary tsy omena vazaha araka ny femandeha hoy izy ireo. Ankoatr'izay, tsy tokony hidiran'ny politika ny fananantany. Ny tompon'ny tany izay mitaraina ary milaza fa misy mifofo ny ain'izy ireo amin'izao fotoan'izao. Olona 3 no nahazo io tany 70 hektara efa vita borne io ary tany parsely 3 samihafa amin'ny velarana 30 hektara avy. Misoratra mazava tsara amin'izy ireo teratany malagasy nanomboka ny taona 2024 ny tany. Efa manana certificat de situation juridique izy ireo ary nanamafy fa isan'ireo tsy manaiky ny fanomezana ny tany ny malagasy ho an'ny vahiny. Raha ny fanazavana hatrany, ananganana ivon-toerana anaovana fanampiana ara-tsosialy ny mponina ao an-toerana ny tanjona. Misy fianakaviana 10 mamatsy vola amin'izy ireo amin'izany. Tsy tokony hidiran'ny politika ny tranga tahaka izao hoy ny tompony tany. Ireto farany izay milaza fa misy mandrahona ho faty, fampitahorana aleo monina sy ny fanalabaraka miatra amin'izy ireo. Lafa vaovao hafa kosa indray dia iroso amin'ny fifidianana birao ny syndicat-ny administrateur civil eto Madagasikara. Fanontaniana maro no mipetraka manoloana nyity fietsehana tampoka ity Fezoro Avaly. Ny zoma izao hanatanteraka ny fifidianana izay birao hitarika azy ny syndicat-ny administrateur civil eto Madagasikara na ny SINAD. Antaonany nefa izao no efa nahalany mandat ireo birao teo aloha. Mipetraka manoloana izany ny fanontaniana mikasika ny antony fietsehana tampoka amin'izao fotoan'izao raha toa ka tsy nisy resaka hatramin'izay. Misy amin'ireo kandida hitarika ity syndicat ity no mpanolontsaina manokana ny mpanofa ny lapany mahazo arivo, ny praiministra izay administrateur civil ihany koa. Kajikajy politika hanoanana ny fitondrana ankehitriny amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024 izany. Tahaka ny fietsehana sy ny fanendrena olona amin'ny toerana atokisana misy amin'izao fotoan'izao. Ny zava-misy hatreto ampiasain'ny mpitondra amin'ny tombontsoa ny kajikajy politika ny fahefam-panjakana, indrindra ny amin'ny tetikady ijanonana ela eo amin'ny fitondrana. Sehatra ny toe-karena tsy vahaolana ny fanafarana vary mandavataona ataon'ny fitondrana. Ny tsy fisian'ny finiavana politika no antony tsy mampandroso eto Madagasikara, indrindra ny vary. Raha nambarany pahay toe-karena iray Fezoro Avaly. Tsy vahaolana maharitra ho an'ny seha-pamokarana indrindra ny fambolem-bary izay foto-tsakafon'ny malagasy ny fanafarana any ivelany matetika. Tsy misy ny finiavana politika hanatsarana ny famokarana sy ny fanampiana tosika ara-bola sy ara-piofanana ireo tantsara nambarany pahay toe-karena iray ireo anefa no tokony hirsoana ahafahana miantoka ny apetsaka ny vokabary.
resaka volonté politique foana io ny indépendance tsika amin'ny resaka vary ve no jerevana so misy lobby na importateur erovana eo ne le lalao e misy mahazo tompontsony amin'ny importation io e ny point anankiray tatia Madagasikara namorona ny eseri any a Vietnam any a Cambodge sy any a Inde no mandeha be ny eseri eo amin'ny 20 tonnes à l'hectare production 20 tonnes à l'hectare ny atsika mbola eo amin'ny 2 tonnes à l'hectare maninona moa zany raha misy ny encadrement rural atao amin'ny tatsara de apily izy amokatra bebe kokoa. Ny zava-misy anefa fanafarana vary ihany hatreto ny vahaolana roson'ny fitondrana manoloana ny tsy fampin'ny famokarana vary eto Madagasikara. Ratsehivina ny nambaran'ny ministry ny varotra omaly tsy tokony hiakatra intsony ny vidim-bary eto an-drenivohitra taorian'ny fahatongavan'ny vary 7,000 tonnes isan-kerinandro izay nafarana amatsiana ny tsena. Tsy manana olana arabaritsika misy eo amin'ny 5 à 7,000 tonnes eo par semaine vary miditra fa io le prix efa miditra le izy 70 000 ariary dikan'izay 1400 le kilo manoany amin'ny 400 ariary ny kapoka amiainga ary amin'ny mpamongady eto zany de raha hiakatra zany tsy tokony hiakatra ho any amin'ny mpaninjara 420 na 440 maximum tsy tokony dépasse 450 ny kapoka vary zay zavatra zay io ny prix de aloha iny fa tsy iova rapitso iova raha afaka pitso Ratsehivina nambaran'ny filoham-pirenena nandritra ny fihaonany tamin'ny mpanao gazety sy ihany koa ny sabotsy fa 9 septambra lasa teo fa 400 ariary ny vidin'ny vary afarana tonga ho Tomasina. Nahoana hoy izy ny lasa 2 ariary mahery zany eny an-tsena. Voapirofo ankehitriny ny famakafakana natao teto amin'ny Cool TV FM amin'izao fahatongavan'ny vary nafarana izao fa misy ireo akamakama mahazo tombony amin'ity fanafarana vary ity. Ahoana moa vidim-bary tonga eto Antananarivo vao napaka ny vidiny omaly hoe jereo kely ny vary afarana andresahako vary afarana amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny 1200 otriny zany 900 ariary tonga automatique enimpolo frais pakatỳ Antananarivo na mihoatra kely dia maninona ianao no mahita vary 2,000 na mihoatra nefa zany ny vidim-bary tsy amboarina zany. 3 alina hatramin'ny 5,000 sy 3 alina taonany isam-bolana io Ratsehivina ny tany ny vary afarana isam-bolana nambaran'ny talen'ny fanjifana sy ny fifaninanana eo anivon'ny ministeran'ny varotra. Tsy misy ny hetra aloha avy amin'ny vary afarana Ratsehivina anatin'ny vanim-potoana maitso isika amin'izao fotoana izao izay hitsahatra ny amin'ny volana aprily 2024. Tokony ho ampiatrehana izany raha ny fanazavana ny tahirim-bary misy amin'izao fotoana izao tahiry izay anetsemana ny fiakaran'ny vidim-bary eto amin'ny tsena anatiny. Tsy anaiky ny fifampiresahana sy ny fionana amin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny fikambanana taxi eto an-drenivohitra itoy ary hiamafy ny fitokonana ny farany herinandro raha ny fanazavana azo tamin'ity androany ity. Michel Arana. Tsy mila fifampiresahana izay raha ny fanazavana avy amin'ny FTR manoloana ny fiantsoniny avy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra azy ireo. Itony fitokonana raha toka mizirizira amin'ny hevin'ny commune amin'ny fampidirana ny Omavety. Manoloana indrindra ny fiantsona izay ataon-dramatoben'ny tanàna indray amin'izao fotoana izao zany dia miteny izay braony FTR aloha voalohany indrindra manameloka an'izany. Isan'andro rehefa miteny ombenombeno hoe tsy mety ity fampetsotsoana taxi eny amin'ny stationnement ity fa efa misy ny birao izay napetraky ny taxi isolo tena azy ireo ary hitondra ny teniny. Koa maninona no mbola apetraka foana ity fetsotsoana ny taxi eny amin'ny stationnement ity. Le fitokonana zany ny endrikendriny zany dia hoe tsy hanao ohatran'ilay teo aloha zay hoe iodikodina satria mantsy ilay hoe fampanenoana lakolosy fa ny endrikendriny dia mafimafy kokoa zany hoe fitokonana arak'izay fitokonana izay ialaray tsiny raha tonga amin'izany dingana izany zay fa araka ny teneninay hoe be marenina mpitantana ny tanàna miziriziry amin'ity resaka Omavety izay lazaina fa hoe orinasa efa mipetrapotsiny orinasa efa maty anie zany orinasa mipetrapotsiny zany dia ahoana moa izahay taxi no asena mamelona indray an'izany orinasa izany ka izahay tsy atao fitaovana fitadiavana tombotsoa izahay tsy natao ampiasaina amelona orinasa. Hatreto tsy miravina ny disadiso amin'ny commune sy ny mpitondra taxi samy miziriziry amin'ny hevin'ny rehetra. Tsy anekenan'le fionana zany nefa natao le fionany
fa ny zavatra angatahana zany na inona fionana na inona dia ny zavatra angatahana aloha zany eto mba tsy hisian'ny fisavorovoroana, tsisy olona faly amin'ny fisavorovoroana fa mba tsy hisian'ny fisavorovoroana dia angatahana aloha ajanona le resaka homavety. Le fanasana ataon'ny ben'ny tanàna zany tsy voatery hoe taxi daholo ny ao anatiny fa lasa maloto ao anatiny fotsiny tsika. Hatreto arak'izany ny faran'herinandro izao no mikasa hitokony ireo mpitondra fiarakaretsaka eto an-drenivohitra. Raha tsy aivina efa mizara roa ireo mpitondra fiarakaretsaka ireo, ao ireo izay manaiky ny homavety ary manaiky ny fandaminana avy eo anivon'ny komina, ao kosa ireo izay mitsipaka tanteraka izay tetika asa izay, andrasana ny toy ny tiraraha ity. 303 no trabona vokatry ny aitrano Matsiravana atao amin'ny Fokotany Anosina koa sy Akadindrandro ao amin'ny komuna Andrenivohitra Mananjary ny aliny 13 oktobra lasa teo. Fanadiny Andro Rarso. Ny aliny 13 oktobra tokony tamin'ny 2005 no maikilany hafa ny tramisy 500 ao amin'ny Fokotany Anosina koa, 12 kosa atao amin'ny Fokotany Akadirano samy amin'ny komuna Andrenivohitra Mananjary. Ary tafakatra 503 ny trabona tsy manan-kelofana. Tsy nisy ny anana fohy fa nisy kosa ny naratra. Tokantrano iray naneny sakafo ny andao afo ary nitsoka tsy hita hatramin'izao ny tompontrano ny andao ity afo ity. Raha hatramin'ny taona 2700 makaty dia ity no trangovana indrindra ny tranga tao Mananjary. Naharitra ora 4 ny afo nalefaka tanteraka ary nanapitrotraka ny tsy fifehezana ny afo ny rivotra sy ny tsy fahafahan'ny pompe namonjy ara-dalàna ary marina fa mbola ny fampitadiavana koa ny solika nampandehanana ny pompe io. Teo ihany koa ny fahateren'ny toerana sy nenanela-trano nasatra ny fivezivezena amonjena ny afo. Fa ny anay zany tamin'ny voalohany dia mba niezaka zany namono le tany mahevony eto mbany afo. Kay moa zany rehefa tsy sevitra dia samby niala satria tsy tonga misy le afo dia hoe andao samby hamonjy ny entana. Zay zany natonga an'le entana tena dia tsy voaramby satria efa taraiky zany namonjena ny entana satria namono ny afo eky aloha efa tsy tonga le afo zay vao namonjy ny entana. Pompier ma zany tonga teo ihany izy dia ohatrany saiko fa efa nitraka teo dia somary niemitra zay koa izy zany fa hoe namonjy an'ry pilôny ry fa agny zany tena nisy gazoaly hono dia igny zany tena narovana satria raha vao nahazo ny pilôny igny zany hono izy dia tena rotaka be teto. Dia tao zany le pompier niany tao nomboka amin'ity carreau 4, carreau 5, carreau 6 zany azony daholo io zany dia igny partie na rivotra vao niara-be agny fotsiny satria le arakaraka an'le rivotra koa. Le rivotra zany mitondra ny antsinanana ny anasimo. Zay le rivotra. Dia zany ngotary tsinanana ny pain tao zany le afo tao zany izy vao tapitra. Tao izy vao nalefaka amin'izay. Nahatra efatradiny teo misy ny afo. Zay vao tena maty tanteraka. Sekolim-panjakana Andovo Sira sy Anosina koa no mampiatrano ny ampahany amin'ny trabona izay tsy manakava ny vantanana reny Moron-Dramasina miaraka amin'ny entana kosa ny sasany. Saky mpianatra sy mpampianatra ny akamaroan'ny trabona tamin'ireto Fokotany roa ireto ka nanapa-kevitra ny chef Sisko Mananjary fa miato mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fianarana eto Mananjary. Tsy masarika ny olona amin'izao fotoana izao ny fanomezana raha ataony iray mampalaina amin'izany ny firongatry ny valan'aretina pesta amin'izao fotoana izao. Fanadidiny narindra Andria Maeva. Tsy masarika ny olona intsony ny fanomezana raha noho ny antony maro samihafa. Eo ny fisian'ny valan'aretina izay anisan'ny mampatahotra ny olona amin'izao fotoana izao. Tsy maharakaraka izany resaka raha amin'ireo toeram-pihasalamana eto Madagasikara raha amin'ny fanazavana azo. Anisan'ny miantoka amin'ny fahasitranana ary ratsa fanasavana ny mpiarabelona amin'ny fanomezana raha. Tato ato izay tsika maheno anivon'ny ireo tompom-pahasalamana lehibe ireo fa tsy maharaka ny resaka raha. Io ny zava-misy eto amin'ny firenena mitranga amin'izao fotoana izao ny resaka aretina valan'aretina pesta dia somary tsy hometsy ny olona somary niaotraotra kely ihany. Ny eo amin'ny stock moa zany dia ny vaovao ihany dia hoe tsy ampy aloha zany stockna raha eto Madagasikara sy amin'ireo tompom-pahasalamana ireo. Me aina manome raha. Misy fipetra maromaro takina ho an'ireo olona hanome raha. Tsy fisotrona zava-pisotro mamamo, ny fahampiana torimaso tsara, ny tsy fananana aretina mitaiza ary indrindra ny fisakafoanana tsara maraina mialohan'ny angalana raha. Fanampiana ny olona izay mila raha satria be dia be amin'izao ny olona mila raha dia ny fanomezana raha koa dia ery aina anankiray omena olona anankiray. Angamba hoe manao ampy torimaso tsara fotsiny dia tsy nisotro toaka, tsy sakafo maraina tsara, tsisy tension, ohatr'izay zany fahalalako azy aloha. Fanasavana mpiarabelona amin'ny fanomezana raha, ilaina ny fahavitrihana amin'ny fanomezana izany, indrindra amin'izao fotoana tsy ampihan'ny raha eny amin'ny toeram-pitsaboana. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia horaisan'ny filoha Frantsay Emmanuel Macron androany filoha Egyptianina fiara-miasa eo amin'ny rontota
no amin'ny sehatra maro samihafa no andraindray ny rehetra indrindra ny zon'olombelona fanadiny eo amin'ny sary France 24. Mialohany atongavany tao amin'ny tanin'ny Frantsay, nahitana taratra sahady ny fahasorenan'ireo ONG ny fitsidiana ataon'ny filoha Egyptianina. Ho an'ireo mpiaro ny zon'olombelona, efa mahazo vahana eo Egypta ny fampijaliana sy ny fisamborana tsy amanantony. Nous l'avons montré dans un récent rapport. Efa nasehonay tamin'ny tatitra farany, miakatra ny tahan'ny fampijaliana ataon'ny Agence nationale de sécurité any an-toerana, ary mety hiteraka famonoana mifanohitra amin'ny fiainan'olombelona izany. Taoriany fandraisan'ny ministry ny fiarovam-pirenena azy ny alatsinainy ariva, iaona amin'ny filoha Frantsay Emmanuel Macron ny Général Al-Sisi androany. Niady amin'ny asa fampirorohana no ivotorany ady hevitra, kanefa nanamafy ny Frantsay fa ho resahana ihany koa ny zon'olombelona. Nandritra ny fanakalozana manokana niarahana tamin'ny France 24, nanamafy ny filoha Egyptianina fa voaja ny tsakany sy andavany ny zon'olombelona ao amin'ny fireneny. Na izany azy, hatramin'ny natongavany tao amin'ny fitondrana ny taona 2024, natratrain'alina ireo olona nisamborina noho ny faharisendahatra politika, raika amin'ny 20 no vonoiny, ary mihoatra ny fitondrana. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao songadana tamin'ity alina ity. Mizarazara ny hevitry ny talentssekoly tsy miankina mahakasika ny fidiran'ny mpianatra, ao ireo manaiky ny fandaminany napetraky ny fitondram-panjakana, ao kosa ireo mandahy izany. Tsy vahaolana ny fanafarana valy mandava-taona ataon'ny fitondrana, ny tsy fisian'ny finiavana politika no antony tsy mampandroso eto Madagasikara indrindra ny tontolon'ny vary, raha ny nambarany Pahay Toekarena iray. Ary farany dia tsy natao ho an'ny mpanao gazety rehetra ny fahazahoam-baovao eny anivon'ny androm-panjakana sy ministera ankehitriny, isan'ny voailika matetika ny Kolo TV. Tokony malalaka ny fampitam-baovao sy ny fahazahoana izany ho kosa ny mpandala iray. Izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity, hankasitrana ianao nanaraka izany. Soavamandry dia veloma amin'ny fo daholo. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand Batimax nanolotra teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.